Amen. Dia miarahaba antsika rehetra indray ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hampitomboina amintsika mandrakariva ny fiadanana sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy ary koa ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Hivavaka fohy isika hametrahantsika ny fotoana hifampaherezantsika indray androany. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, Misaotra Anao amin'ny sitraponao, misaotra Anao amin'ny fitiavanao aho, misaotra Anao amin'ny famindram-ponao isan'andro fa omenao anay ny aina, omenao anay ny hery, tanjaka, fahasalamana ary indrindra tanterahanao izao fotoana izao afahanay miresaka, afahanay mifampahery, mifampizara ny sitraponao indray. Ka dia ondreo ny lanitrao, ampidino ny Fahinao Masina, aoka tsy hisy tanteraka afa-tsy ny sitraponao eto, aoka tsy hisy henonay afa-tsy ny feonao, aoka tsy hisy ambara afa-tsy ny teninao irery ihany, ka dia mitenena araka ny fombanao Jesosy Kristy, ary Fanahy Masina mamenoa anay tsirairay avy, n'iza n'iza mihaino sy manaraka izao fampaherezana izao, dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovanay izany vavaka izany, misaotra Tompo, Aleloia, Amen. Amen. Dia misaotra ny Tompo tsika mitohy ny fanazavana, fampianarana, fampaherezana ataontsika. Ny apetraka aty am-boalohany sady angambany ny lohateny ahafahantsika mifantoka. Mila izany tsika mifantoka tsara satria hisy tenin'Andriamanitra ho vakiana lavalava ahafahantsika mahafantatra tsara ny sitrapon'Andriamanitra fa omena anao izany, omena antsika aty am-boalohany ny atao hoe lohateny, azo atao hoe lohateny na famehezana ny fampianarana, fampielezana izay zaraina androany dia toy izao hoe aza ihomezana ny hafatra avy amin'Andriamanitra na aza ihomezanao ny tenin'Andriamanitra tonga aminao. Aza ihomezana ny hafatra avy amin'Andriamanitra na aza ihomezanao ny tenin'Andriamanitra tonga aminao. Ao anatin'izay koa dia mety afaka tenenina koa hoe aza ihomezana ny tenin'Andriamanitra zarain'ny mpanompony aminao. Zarain'ny mpanompon'Andriamanitra izany, misy mpanompon'Andriamanitra tonga miteny ny sitrapon'Andriamanitra, mizara ny tenin'Andriamanitra, dia ihomezanao satria heverinao fa olon-tsotra iny na mpanompon'Andriamanitra tsotra fa matetika ny tenin'Andriamanitra dia tonga amin'ny fomba samihafa. Ka dia izay izany no ametrahantsika ny tenin'Andriamanitra ifampizarana androany, aza ihomezana ny hafatra tonga aminao amin'ny tenin'Andriamanitra, ny sitrapon'ny Tompo izany. Efa avy eo lazaintsika ilay hafatra fa hovakintsika izany ny tenin'Andriamanitra, raisintsika ny eo amin'ny Genesisy toko faha 18, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha 15 no vakintsika. Azafady. Genesisy toko faha 18, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha 15 vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny Tompo dia niseho tamin'i Abrahama teo amin'ny kazo terebita Mamre, ary nipetraka teo am-baravaran'ny lainy izy, raha nafana ny andro. Dia nanopy ny masony izy ka nijery, ary indreo nisy telo lahy nijanona teo tandrifiny. Ka nony nahita ireo izy, dia niala teo am-baravaran'ny lainy ka nihazakazaka hitsena azy. Dia nankohoka tamin'ny tany ka nanao hoe, Tompo ô, raha mahita fitia eto imasonao aho, masìna Ianao, aza dia mandalo ny mpanomponao. Aoka hangalana rano kely ianao, ianareo, hanasana ny tongotrareo, ary aoka mba hiala sasatra kely eo am-pototry ny hazo avy ianareo, dia haka mofo kely aho hataonareo ody am-bavafo, ary rehefa afaka izany, dia handeha ihany ianareo, fa tonga aty amin'ny mpanomponareo ianareo, ary hoy izy telolahy, Ataovy ihany araka izay nolazainao. Dia nandeha faingana i Abrahama nankany an-day tany amin'i Saraha ka nanao hoe, Faingàna, makà koba tsara toto intelon'ny famarana, dia fetafetao ka ataovy mofo. Ary Abrahama kosa nihazakazaka nankany amin'ny omby, dia naka zanak'omby tanora sady tsara no nanolotra azy tamin'ny ankizilahy, dia lasa faingana izy hamboatra azy. Ary Abrahama naka ronono rononomandry sy ronono. Ary ilay zanak'omby efa namboariny dia nosarony, narosony teo anoloan'izy telo lahy, ary nijanona teo anilany teo ambanin'ny hazo izy, dia nihinana izy telo lahy. Ary hoy izy telo lahy tamin'i Abrahama, Aiza Saraha vadinao? Ary hoy kosa izy, Indro ao an-day izy. Ary hoy izy, Hiverina aminao tokoa aho raha avy ny taona toy izao, ary indro hanana zazalahy Saraha vadinao. Ary Saraha nandre izany teo am-baravaran'ilay, ilay izay teo ivohon'ilay niteny, ary Abrahama sy Saraha dia samy efa zokiolona ka nandroso fahanterana, ary efa nitsahatra tamin'ny fombam-behivavy Saraha. Ary Saraha dia nihomehy anakam-po ka nanao hoe, Moa mbola hanana hafaliana ihany va aho rehefa tsatrantitra toy izao, sady efa antitra koa itompokolahy? Ary ny Tompo, ary hoy ny Tompo tamin'i Abrahama, Nahoana no nihomehy Saraha ka nanao hoe, Hiteraka tokoa va aho, kanefa izao efa antitra izao? Fa moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'ny Tompo va? Ary fotoan'andro, amin'ny fotoan'andro, raha avy ny taona toy izao dia hiverina aminao aho, ary Saraha anaka, hanana zazalahy. Dia nandà Saraha satria natahotra izy ka nanao hoe, Tsy nihomehy aho tsy akory, Fa hoy ilay niteny, Tsia, fa nihomehy mihitsy ianao. Izay ny tenin'Andriamanitra ifampizarantsika. Raha araka ny lohateny izay noraisintsika izany dia miverina matetika teto mihitsy hoe tsy nihomehy, tsia fa tena nihomehy, dia nihomehy Sarah, nihomehy. Tena ohatran'ny hoe aza atao raisintsika ny fototry ny fampizarana androany hoe aza ihomezana ny hafatra na ny tenin'Andriamanitra tonga aminao. Ity Sarah no ataontsika ohatra eto fa ny tenin'Andriamanitra, betsaka ny mpanompon'Andriamanitra ankehitriny tonga miteny manambara ny sitrapon'Andriamanitra, indrindra amin'izao zavatra miseho ety amin'izao tontolo izao izao dia ny tenin'Andriamanitra tonga izay tsy zaraina firy intsony dia hoe ho avy Jesosy Kristy an, miomàna ianao miambena, amboary ny fiainanao. Zay zany no tena hoe hafatra ho lazaina, ho avy Jesosy Kristy, miomàna ianao an, mibebaha. Jesosy Kristy, Jesosy, Jaona Mpanao Batisa raha nanomboka ny fitoriana ny filazantsara efa nolazaina teto izay an, dia zay no teneniny mibebaha ianao an, fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Jesosy koa nanao izay tamin'ny voalohany ary izay koa nanirahan'ny mpianatra rehefa nitory ny tenin'Andriamanitra ireo mpianatra ireo, ndana torio fa efa mby akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Efa akaiky Jesosy, efa hiverina any amin'ny rahon'ny lanitra Izy dia mila mibebaka isika, mila miverina amin'ny Tompo amin'ny amin'ny fahamasinana, amin'ny fahamarinana fa ny ankabeazan'ny olona dia mimehy Imezan'ny olona satria olon-tsotra iza koa iny olona iny raha ohatra hoe mivangian'ny Fanahy Masina izy amin'ny alalan'ny nofy, amin'ny alalan'ny fahitana, amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra dia amin'izao fotoana izao ny olona rehetra dia mihomehy satria mampimehy ohatran'ny hoe zavatra tsy hisy izany ary zavatra tsy ho tanteraka. Any amin'ny Matio toko faha-24 any moa izany dia miteny mihitsy hoe tahaka ny tamin'ny andron'i Noa dia ho avy Amin'ny fotoana tsy ampoizina ny Tompo, ary efa akaiky Izy. Jesosy ary efa niteny tamin'izany, efa mby akaiky. Mampiomana ny olona foana, ankoatra ny fiverenan'i Jesosy any amin'ny rahon'ny lanitra rehefa niakatra Izy, dia tena tiany, izay moa izany tena tian'i Jesosy hoe mba hahita ny voninahiny tsika any an-danitra. Iza no hahita ny voninahiny? Dia ny olona, ny masina. Ny masina ihany hozy izy no hahita ny voninahiny no hiakatra any an-danitra. Velona kely amin'ny amin'ny soratra ny tantara izay novakintsika teo ny amin'ny Genesisy toko fahavalo ambin'ny folo. Hitantsika izany teto fa niseho tamin'i Abrahama i Andriamanitra. Raha vakiana kely ao aloha ao amin'ny Genesisy toko faha-17 dia mahagaga fa Vakintsika ny andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary rehefa 99 taona Abrahama dia nisehoan'Andriamanitra Izy ka nitenenany hoe, Izao no Andriamanitra Tsitoha, mandehana eo anatrehako, ka aoka ho tsy misy tsiny ianao fa izao ihany, izao hanao ny fanekeko ho amiko sy ho aminao ary hahamaro anao anao indrindra. Izay izany ny fanekena na ny fisehoan'Andriamanitra tamin'i Abrahama. Tamin'ity ny anaran'i Abrahama mbola hoe Abrama, mbola tsy misy an'ilay Abrahama izany. Ao anaty fonosana kely io Abrahama io, ilay H io, H, dia niteneniny koa hoe Saraha. Io ny atao hoe ny fofonain'Andriamanitra. Amin'ny hebreo moa izany io H H io, io ilay hoe na Yeshua. Masia, io a le fofon'aina, le fofon'aina, Andriamanitra mihitsy no nanome fofon'aina ohatran'ny tany amin'ny Genesisy a, nametraka ny fofon'aina tamin'i Adama. Dia io a le ha io zany tamin'ity zany moa mbola tsy mbola tsy nanome an'le novan'Andriamanitra ny anarany a, misy mbola ho hazavaina io a, mbola ho ampianarina antsika fa ny hoe maninona no novan'Andriamanitra ny anarany ary maninona no nasiany an'io a, Satria hatramin'ny nanovan'Andriamanitra ny anaran'i Abrama ho Abrahama, nanaovany fanekena izany, nisy fanekena natao koa teo, nisy ra latsaka tao an, natao nitenenan'Andriamanitra hoe atao foraina ny zazalahy, dikan'izany nisy ra latsaka, nisy fanekena, izany ny fanekena taloha nataon'Andriamanitra, nanova anarana izy, nisy ra latsaka natao ny famorana, fa ny fanekena vaovao izay fantatsika Amin'ny maha kristiana antsika dia Jesosy Kristy no nitondra ny fahotantsika nandatsaka ny rany teo amin'ny hazo fijaliana ary Izy no efa nanolotra ny ainy. Tsy maty Izy fa nitsangana tamin'ny maty ary ary fantatsika ry kristiana fa Izy dia efa niakatra any an-danitra. Dia izay fiverenana izay no lazaina amin'izao fotoana izao hoe hiverina ny Tompo, ho avy Jesosy. Rehefa miteny hoe ho avy Jesosy, izao no andro farany, Tsy farandro, averina foana hoe farandro zay, farandro zao dia tapitra tampoka teo fa andro farany efa mamaraparana ny andro hiverenan'ny Tompo ary Izy ho avy amin'ny andro tsy ampoizina, tsisy mahafantatra an'io andro io ozy Izy afa tsy ny Ray ihany. Fa rehefa miteny izany zany ny mpanompon'Andriamanitra dia mihomehy ny olona. Teto aho dia hafa indray ny fomba nisehoan'Andriamanitra. Teto tao aloha teo izy no niteny dia nanao fanekena hoe tena ohatran'ny hoe niresaka tamin'i Abrahama mihitsy. Fa teto ahoana indray ny fomba nisehoany? Rehefa mipetraka teo amin'ny mipetrapetraka teo amin'ny lainy teo izany Abrahama, hoe nafana be ny andro, dia nanopy ny masony izy ka nijery ary indreo nisy telo lahy nijanona teo teo tandrifiny. Hoe Andriamanitra miseho amin'ny alalan'ny olona indray izany, anjely moa izany eto. Eto izao anjely ny filazantsika anazy fa raha ny filazan'ny ny soratra ny tenin'Andriamanitra eto dia nisy olona telo lahy. Indreo nisy telo lahy, tsy niteny izy hoe nisy anjely fa olona telo lahy, izany hoe matetika ary fomba fisehoan'Andriamanitra koa ny miseho amin'ny alalan'ny olombelona. Hoe manambara hitondra ny hafatra, hitantsika tsara fa ny hafatra nomen'ny nentin'ireo anjely ireo, nentin'ireo olona ireo indrindra amin'ity fikarakarana ity izany, ho raisintsika eo ihany moa izany hoe ny fikarakarana Abrahama efa nahazo an'ilay anarana vaovao izy teo, efa nahazo fanekena vaovao mihitsy, izay mahatonga ny hoe rehefa tafaray amin'ny Tompo ianao, nahazo fanekena amin'ny Tompo ianao, dia miseho aminao foana izy, izay ilay hoe mifankazara amin'ny Tompo isika, amin'ny Tompo isika dia hiadana. Rehefa mifankazatra aminy dia nomeny anaram-baovao Nanolotra ny tenantsika amin'Andriamanitra dia tonga indray izy niseho. Mbola misy eo aoriana kely ao ary mbola miady hevitra amin'Andriamanitra mihitsy i Abrahama raha votoizantsika ny famakiana fa ianao izany ampirisihiko mamaky izany hanomboka amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo dia tena miady hevitra amin'Andriamanitra mihitsy Abrahama ny mba tsy hampotehana an'i Sodoma. Fa noraisintsika eto hoe ilay izy telo lahy nitondra hafatra, izany hoe miseho manana ny fombany Andriamanitra hitenenany amin'ny olona amin'ny fomba samy hafa izany. Fantatsika tsara teto izany fa i Abrahama nahita an'ilay izy telo lahy dia nikarakara. Izay ilay hoe nahazo fahazarana efa nantsoin'Andriamanitra Abrahama, ny tantaran'i Abrahama hatrany am-boalohany tany. Efa mifankazatra tamin'Andriamanitra izy dia mahatsapa koa rehefa miaraka amin'Andriamanitra ianao dia efa mitoetra ao anatinao ny fanahin'ny Tompo. Araka ny tenin'i Jesosy hoe ny ao aminareo mandrakariva ao anatinareo, fanahin'Andriamanitra nomeny anao, dia tonga dia fantatrao mihitsy hoe tia olona avy amin'Andriamanitra ity fa tsy mpamitaka ary olona tsy mpandainga tsy hamitaka anao na milaza fa hoe mitondra ny tenin'Andriamanitra ary ny ankabeazany dia misy mitady hamitaka sy hanangolo ny olona fotsiny fa ianao rehefa tena tafaray amin'ny Tompo indrindra fa antsika kristiana izany mba hahafantatra hoe inona marina ny tena ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika dia omeny amin'ny fomba tsy takatry ny saina olona ianao miara-miasa, miara-mivavaka, miara-manompo miaraka aminao ahafahany mampiseho ny voninahiny ary hitenenany koa izany amin'ny fombany eto izany. Dia teo moa izany no na teto moa izany amin'ny hoe niezaka mihitsy Abrahama mba hikarakara sy nitazona ireo olona ireo hisakafo sy hijanona kely tao aminy teo. Raha ny fikarakarana ny vahiny eto dia mbola ao anaty fonosana ihany koa hoe ny vahiny mety tsy tsapanao, mety efa tsapanao ihany koa hoe misy araka ilay teny teto hoe arakaraka ny fifandraisanao amin'Andriamanitra no ahafantaranao hoe vahiny avy amin'Andriamanitra ve sa tsy avy amin'Andriamanitra fa amin'ny ankapobeny ny vahiny mandalo na tandrina tamin'izany fotoana izany na ankehitriny aza jerena fotsiny eto izany rehefa tsapanao ny olona anankiray mandalo eo aminao ka tena ao anatin'ny faharerahana raha misy zavatra azo zaraina ihany ianao dia aza misalasala mizara izay anananao amin'ny mpandalo indrindra fa hitanao fa reraka sady fantany hoe olona mandalo ireo tsy manan-kohanina tsisy rano sotroina akory ka tahaka izay koa tsika izany eo anatrehan'ny mpiara-monina izay hitantsika isan'andro aza jerena fotsiny raha hitanao fa noana sy mangetaheta ireny. Iraka nataon'ny Tompo rahateo moa izany fa izany hoy izy hoe izany hoy izy natao hoe mpianatro hoe tahaky ny nataonareo tamin'ireny majinika ireny ihany no ataonareo amiko. Dia horaisintsika ary amin'ny andiny fahenina. Dia nandeha faingana Abrahama nankany an-day tany amin'i Saraha ka nanao hoe, Faingàna, makà koba tsara toto, koba tsara toto hitelo ny famarana, dia fetafetao ka ataovy mofo. Eto izany Abrahama dia mbola mikarakara. Eritrereto fa sady mihazakazaka anankiray amin'ilay olona telolahy izy hoe mijanona, niresaka teo aloha dia mbo vao nanaiky ilay olona dia indray izy nihazakazaka nankany amin'ny vadiny hoe nankany amin'i Sarah sy tany amin'ny mpanompony avy eo izany niteny hoe maka dana manamboara mofo, dana manamboara manamboara amonono omby akao ronono. Zay zany a, le olona mifankazatra amin'Andriamanitra matetika ohatran'ny hoe misy misy ny atao hoe mpanara-dia koa. Io zany mahatonga antsika hoe mila zay ny ankabeazan'ny olona mihomehy ny tenin'Andriamanitra dia ilay mpanara-dia matetika ihany koa. Misy ny efa heverina fa ah izy no mpanompon'Andriamanitra, izy no mitantana anay eto dia izy ihany no tokony hiteny, aleo izy no hanome baiko. Fa ny ankabeazan'ny olona dia mandray, mandray ihany hoe andraso izy ho tonga fa aty ataovy ity ataovy izao no ataonareo hozy ny mpitantana eo amin'ny mpiara-mivavaka dia iny izany no ekena dia manaraka fotsiny ny ankabeazan'ny olona fa tsy mandray le tena sy tsy mahita zay moa zany le izy hoe tsy mahita le tena fahasoavana iza le tena fahasoavana izy telo lahy ary ny fantatsika raha mamaky any foana tsika Andininy fahasivy, Amin'ny anaran'i Jesosy, ary hoy izy telo lahy tamin'i Abrahama, Aiza Saraha vadinao? Ary hoy kosa izy, Indro ao an-day izy. Izay izany no tokony hialantsika ankehitriny. Izay anisan'ny mety himehinao hoe fa ahoana indray koa izany toriteny na hoe fampianarana ataon'ny rahalahy izany. Aza ho isan'ny mijanona ao an-day foana. Dikan'ilay mijanona ao an-day izany dia tonga ianao dia anisan'ilay mikarakara eo amin'ny fiaraha-monina, fiaraha-mivavaka indrindra indrindra fa misy ny olona izay karakaraina na misy ny olona izay rehefa hoe tonga dia izy no raisina tokony hoe omena lanja fa na ao anatin'ny, izay izany ny endrika anankiray fa tokony ho isany. ho hitan'Andriamanitra ianao. Ny anankiray koa hoe na mijanona ao amin'ny lay ary ianao, izay koa izany ilay hoe ao anatin'ny fanompoana. Mila mijanona ao anatin'ny fanompoana raha tsy ampy ny finoanao dia aza miala tao ianao fa raiso, miara-miasa amin'ny mpanompon'Andriamanitra izany dia ezao handray ny tenin'Andriamanitra fa ho tonga aminao koa ny tenin'Andriamanitra ary rehefa tonga aminao ny tenin'Andriamanitra tsy Tsisy intsony, tsisy intsony le elanelana ho hitantsika eo fa tsy ho hisy intsony le elanelana amin'ny hoe Abrahama sy Saraha rehefa tena tonga ny tenin'Andriamanitra fa tonga dia mivantana amin'i Saraha le tenin'Andriamanitra. Andininy fahafolo amin'ny anaran'i Jesosy ary hoy izy, hiverina aminao tokoa aho raha avy ny taona toy izao ary indro hanana zazalahy Saraha vadinao. Eto izany an, ilay mpanompon'Andriamanitra Abrahama no nahazo an'ilay teny. Nefa ilay mpanompon'Andriamanitra izay ao anatin'ilay, ao anatin'ny fiaraha-mivavaka dia Saraha izany, ary Saraha nandeha izany teo am-baravaran'ilay izay teo ivohon'ilay niteny. Izany hoe matetika tsika koa izany rehefa ao anatin'ny hoe fantatsika tsara ny nahazo an'i Sarah koa moa teto izany, rehefa ao anatin'ny fahalemena tsika, ao anatin'ny fahotana, ao anatin'ny aretina, ao anatin'ny tsy fahatanterahana dia miafina, menatra, menatra an'Andriamanitra ary indraindray ary lasa mitsoaka vao maika mitsoaka an'Andriamanitra. Amin'izay Satana dia tsy kely lalana, vao maika manararaotra dia lasa makany aminy. Rehefa menatra an'Andriamanitra ny olona Dia mankany amin'i Satana manontany hoe aiza no misy ny fiainana tsaratsara any amin'ny mpanao sikidy, any amin'ny mpampahafantatra ny rahampitso, mijery masoandro, mijery volana, ny any amin'ny fanompoan-tsampy, satria menatra sy matahotra an'Andriamanitra dia miafinafina any ambadika any, any no tsy tsisy mahita. Raha hitan'ny olona tokoa izany, satria tsisy miafina daholo ny olona manao an'izany, Dia izay ilay fahamenarana noho ny tsy fahafantarana an'Andriamanitra. Fa isika izay manara-dia ny Tompo, aoka hiseho, aza matahotra ianao, fa misehoa ohatran'ilay vehivavy narary nandritry ny 12 taona, tonga dia izy mihitsy nihazakazaka namonjy an'i Jesosy, nandray ny ny lambany, fa fantany fa raha mahakasika ny lamban'i Jesosy izy dia ho sitrana. Ka tahaka izay koa tsika aza miafina, aza mitsoaka an'Andriamanitra fa misehoa, asehoy amin'ny Tompo ny fahotantsika, Izy hitondra ny entantsika araka ny tenin'i Jesosy hoe ety mankanesa aty amiko ianareo, mavesatra entana sy miasa fatratra, za hanome anareo fitsaharana. Ary eto amin'ny Tompo koa ny enta-mavesatsika fa Izy no efa nitondra izany amin'ny ny enta-mavesatra matetika moa fahotana io. Raha misy hitantsika ny fanasitrahana rehetra rehetra ao amin'ny ao amin'ny Matio ao a, Marka, Lioka, Jaona izay nataon'i Jesosy dia sitrana na afaka ny olona noho ny afaka amin'ny fahotany. Ny fahotana no mahatonga ny aretina matetika, mahatonga ny tsy fahatanterahana amin'ny vatana na amin'ny fiainana. Dia izay teo, teo, izay teo ivohan'ilay niteny. Ary Abrahama sy Saraha dia samy efa zokiolona ka nandroso fahate, fahaterana, ary efa nitsahatra tamin'ny fombam-behivavy Saraha. Izay izany no araka ilay teniko teo hoe misy efa endrika na toerana efa heverin'ny fiarahamonina na heverintsika fa tsisy fanasitrahana intsony na tsisy zavatra vahaolana intsony fa Andriamanitra mahita izany ary ho hitantsika eo ny tenin'ny Tompo ny amin'izay. Andininy faharoa ambin'ny folo, Ary Saraha dia nihomehy anakam-po ka nanao hoe, Moa mbola hanana fifaliana ihany va aho rehefa tsatr'antitra toy izao, sady efa antitra koa itompokolahy? Izay ilay teny ifampaherezantsika eto. Rehefa hitan'Andriamanitra ianao, rehefa tenenin'Andriamanitra ohatr'izay ianao izany, miteny Andriamanitra ary maheno ny feo, maheno ny feo tsika, na teny fampaherezana io, na teny fanasitranana, dia tsy tokony hihomehy. Amin'izao fotoana izao koa izany, mampimehy ny olona rehefa tenenina hoe ny fanatonanao an'Andriamanitra, rehefa mametraka ny tanany aminao ny Tompo, araka ny nanirahan'ny mpianany hoe mandehana sitrano ny boka, Roahy ny demonia, ametrao tanana ny marary dia ho sitrana. Dia raha tenenina amin'ny olona izany hoe ny vavaka ny iraka niantson'Andriamanitra rehefa nahazo iraka ny tsirairay avy dia afaka nomen'Andriamanitra fahefana. Misy lohateny amin'ny video tahaka ity izany miteny amin'izay hoe fantatsika kristiana ve ny fahefana nomen'Andriamanitra antsika? Raha fantatsika ilay fahefana dia tokony tsy hisalasala tsika, tsy tokony tsy hatahotra mihitsy izany eo anatrehan'ny zavatra miseho, indrindra eo anatrehan'ny asan'ny devoly, ny amin'ny fanahy maloto moa izany no tena notenenin'ny Tompo tamin'ny mpianany tamin'izany. Dia nihomehy anakam-po izy, aza mihomehy ianao a, rehefa tonga aminao ny tenin'ny Tompo, aza mihomezana, ianao mieritreritra hoe zavatra tsy ho tanteraka izany, zavatra tsy hety izany, fa ny Tompo hiteny eo, Na dia mieritreritra ianao izany efa zavatra tsisy fahatanterahana intsony ary hitantsika eto hoe nihomehy izy satria tena efa antitra loatra, zavatra tsy miseho amin'ny fiainan'ny olona intsony, tsy logique hoy izy ny fiteny mahazatra antsika. Fa Andriamanitra, andininy fahatelo ambin'ny folo, manana ny fombany ary hoy izy hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ary hoy ny Tompo tamin'i Abrahama, nahoana no nihomehy Saraha ka nanao hoe, Hiteraka tokoa va aho kanefa izao efa antitra izao? Eto izany an, raha mimehy ianao, atao hoe mena miankapo na mimehy any ambadimbadika any satria nisy olona niteny taminao hoe manasitrana ny tenin'Andriamanitra, hiova ny fiainanao an, Andriamanitra mahita, Andriamanitra mahita ny ao am-po sy ny voa, ao amin'ny voa izy sy ao amin'ny fo, ao amin'ny miafina. Ary aza gaga ianao raha hiteny amin'ny olona izay mifankazatra aminy Andriamanitra. Eo izany matetika no mampitahotra ny olona hoe ah izy tena itenenan'ny Tompo izy iny ka aleo tsy mifanerasera loatra aminy fa isaky ny miteny izy dia miteny foana hoe izao no tenin'ny Tompo, izao no tenin'ny Tompo aminao. Satria vangin'ny Tompo ilay olona rehefa tsy miteny aminao izany Jesosy dia ny Fanahy Masina koa miteny amin'ny olona hafa, amin'ny mpanompony hafa dia hiteny aminao izy hoe izao ny sitrapon'ny Tompo aminao. Ka izay izany no teny eto hoe mbola niteny tamin'i Abrahama ihany izy aloha. Ary io izay ilay hoe hafatra. Hafatra omena ny ny mpitory moa izany na hoe ny mpitondra ny mpitondra ny hafatra. Rehefa nomena hafatra ianao, miteny aminao Andriamanitra dia tsy mety satria raha tsy milaza ianao izy dia ho adinina aminao ny fahotan'ireny olona ireny. Izay mahatonga ny olona amin'izao fotoana izao mitondra ny hafatra izay miteny na atao hoe mampime na tsy inoan'ny olona ary dia ambara mandrakariva, tenenina ny hafatra satria izay no ahasoa antsika. Dia hoy ny Tompo, Teo zany hoe nampime zany Sarah, teneniny Abrahama hoe fa maninona Sarah no mime? Fa andininy faha-14 izay azontsika atao hoe tsy natao lohateny ity fa tena fototry ny fototry ny finoana kristianina mihitsy koa. Fa moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra va? Izay zany no valin-tenin'ny Tompo. Raha mime ianao ka misy hafatra, Miteny ny Tompo hoe ho avy Jesosy, hiverina Izy an, dia hoy ianao mampime izany, fa tahaka ny tamin'ny andro Noa, nime ny olona, nifaly, niaina tamin'ny fiainany an, fa ilay fimezana iny an dia ho tonga loza, tonga fahafatesana. Mbola manana fotoana tsika amin'izao fotoana izao an, aza mime ianao, raha tonga aminao ny tenin'ny Tompo androany an, raha mbola tsy nandray an'i Jesosy ianao dia hoe raiso Jesosy, raiso amin'ny fiainanao Izy an, dia atao voalohany amin'ny fiainanao manatona Azy, mandraisa an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy fa aza anisan'ilay homehy tahaka ny Saraha fa tenin'Andriamanitra hoe moa misy zavatra mahagaga tsy hain'Andriamanitra ve? Tsy hain'ny Tompo va? Mahagaga io Andriamanitra io raha misy zavatra tianao hoentina amin'ny Tompo Amin'izao fotoana izao, raha maheno ny tenin'Andriamanitra ianao androany, dia aza mihomehy fa manatona Azy. Mivavaha, miverena amin'ny Tompo ianao, raha nihomehy koa ianao hatramin'izay, tsy nisalasala koa ny amin'ny amin'ny fahagagana ananan'Andriamanitra sy ny fahefan'Andriamanitra, fa izay ny tenin'ny Tompo amintsika koa. Moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'ny Tompo va? Dia hoy izy hoe, Amin'ny fotoan'andro, raha avy ny taona toy izao, dia hiverina aminao aho, ary Saraha hanana zazalahy. Mbola naveriny ihany ilay teny efa noteneniny nampimehy an'i Saraha teo izany. Ary Andriamanitra rehefa miteny dia tsy mamerina ny teniny. Izay teneniny hozy izy dia tanterahiny. Araka ny araka ny fantatsika any amin'ny Genesisy any koa, Genesisy any amin'ny voalohandohany any, ny teny Andriamanitra dia ary izao rehetra izao. Tenin'Andriamanitra no nahariany izao rehetra izao ary ny teny, ny feony no nahariany izao rehetra izao ka dia henoy ny tenin'Andriamanitra, vakio ny tenin'Andriamanitra, mazotoa mamaky ny teny fa ho tonga aminao ny fahasoavana, ny fanasitranana, ny famindram-po izay ho entin'ny Tompo aminao. Eto moa izany dia andininy fahadimy ambin'ny folo hoe dia nandà Saraha satria natahotra izy ka nanao hoe, Tsy nihomehy aho tsy akory fa hoy ilay niteny, Tsia, fa nihomehy mihitsy ianao. Aza miafina eo anatrehan'Andriamanitra intsony, aza mandainga. Ny mandainga eo anatrehan'Andriamanitra tsy tsara fa maneke ny fahotantsika. Izay manaiky ny fahotany hoy izy, izay no hahazo famelan-keloka. Ka dia eto amin'ny Tompo ny tenantsika tsirairay avy an, raiso Jesosy, aza ihomezana ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika tsirairay avy an, tonga aminao an, na inona izany teny izany an, na amin'ny fotoana inona, na avy aiza na avy amin'iza, fa ny Tompo rehefa miteny an dia tanterahiny ary fantany ny ao am-pony, ny ao am-ponao koa. Fa raha mino koa tsika, Abrahama no nino, nahatonga anazy nikarakara an'izy telo lahy, fantany fa hanao zavatra tsara tahaka ny fanaony Andriamanitra, nahatonga anazy hoe tena nino sy nikarakara teo fa aza isan'ny tsy mino tahaka an'i Saraha. Dia mampahery antsika koa izany hamaky ny tohin'ny tantara io hoe nahoana tokoa ny niafarany taty aoriana Marina tokoa ve ny tenin'Andriamanitra? Hamaranantsika ny fotoana dia ny Apokalypsy no vakintsika. Any amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Bokin'ny Apokalypsy ny toko faharoa amby roapolo, ny andininy fahafito aloha no vakintsika, dia ho raisintsika ny andininy fahavalo ambin'ny folo ka hatramin'ny farany. Amin'ny anaran'i Jesosy, ary indro avy faingana aho, sambatra izay mitandrina ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity. Andininy fahavalo ambin'ny folo, Izaho dia manambara amin'izay rehetra mandre ny tenin'ny faminaniana amin'ity boky ity, raha misy manampy ireo, Andriamanitra hanampy ireo loza voasoratra eto amin'ity boky ity ho azy, ary raha misy manaisotra amin'ny teny amin'ny bokin'ity faminaniana ity, dia soron'Andriamanitra ny anjarany amin'ny hazon'aina sy amin'ny tanàna masina, dia izay zavatra voasoratra eto amin'ity boky ity. Hoy izay manambara ireo zavatra ireo, Eny, avy faingana aho. Amen, avia Jesosy Tompo. Ho amin'ny olona masina anie ny fahasoavan'i Jesosy Tompo. Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany dia raha sitrapon'ny Tompo ka mbola tsy miverina any amin'ny rahon'ny lanitra Izy dia mbola tohizantsika ny fampaherezana sy ny fampianarana izay omen'ny Fanahy Masina. Amen.